Ato anatin'ity herinandron'ny Asaramanitra ity, ny zavatra ho resahantsika androany dia resaka ny sainam-pirenena malagasy. Tao indray ary tsika dia anontanintany olona eny. Inona firenena manana sainam-pirenena mitovy amin'ny loko amin'i Madagasikara? Ao anatin'ny dimy segondra, inona avy ny loko sainam-pirenena malagasy? Maitso fotsy mena. Fotsy mena maitso. Inona dikan'izany takamoa? Teny gasy io misy Ay, teny gasy. Tunnel. Inona ny dikan'ny loko sy ny lokon'ny sainam-pirenena malagasy? Fotsy fahadiovana, maitso fanantenana. Fahaleovantena. Azo atao. Dia mena firaisankina ve io? Mitenena hoe manao ahoana amin'ny teny samihafa izay fantatrao, malagasy ihany. Akory aby, mbola tsara e! Salama. Manaova hoe tononkalo na hira iray misy ny teny hoe Madagasikara na Malagasy. Tiako anao ry Gasikarako, tanindrazana lalaiko, ka asandratrao am-po sy lolohaviko ao an-tsaiko. Dia izay sy izay indray ny entintsika mamarana momba ny sainam-pirenena malagasy anio. Nampisy indray raha fotoanantsika manaraka amin'ity herinandron'ny Asaramanitra Malagasy ity miaraka amin'ny Orange.